raha tsy nahitana fiakarany firy ny vidiny arina fandrehatra taoriny ny fandalovan'ny rivodoza enao dia tsikaritra kosa fa nisy fiantraikany vantana tamin'ny fiainam-bahoaka izany fandalovan'ity rivodoza ity izany satria dia ny vary izay foto sakafon'ny malagasy mihitsy no nidangana amin'izao izay nisonitra 200 ariary isaky ny kilao. Aronisary. Taoriny ny fandalovan'ny rivodoza enao dia nahita-piakarana ny vidim-bary eny an-tsena. Raha ny fanazavan'ny mpivarotra etsy Mahamasina dia niakatra 200 ariary isaky ny kilao izany. Ho an'ny vary gasy ohatra dia 400 ariary izany teo aloha ary 200 ariary izany amin'izao fotoan'izao. Ny kapoaka kosa dia tafakatra hatramin'ny 900 ariary amin'izao fotoan'izao raha 500 ariary izany teo aloha. Nanomboka tamin'ny siklôna teo zany izy lasa niakatra 200 isaky ny kilao. Tsy fantatra na tapaka angamba alalany. Anosy be zay makavary. Ambakalioka zao ny tena lafindrindra dia izy koa ny tena be mpividy. Dia vary gasy koa. Foto-tsakafon'ny malagasy anefa ny vary. Misy fiantraikany amin'ireo mpanao hôtely ihany koa izao fiakaran'ny vidim-bary izao. Ny hena ny vary vidin'izy ireo amin'ny andavanandro. Ny vary aloha zao tena niakatra be mihitsy tamin'ny siklôna iny. Ny vary aloha zao tena hitana hoe niakatra hatramin'ilay siklôna nakativa ny legioma sy ny hena sy sisa aloha efa taloha niakatra. Nareo zao mpanao hôtely nanao nefa vidin'ny plat zao miakatra ihany? Mbola tsy miakatra fa eo amin'ny vidiny ihany zao ny vary. Somaro mihena kely, ahena kely. Tsisy tsena zao fa eo amin'ny 12 kilao eo, 20 kilao. Rehefa tena misy tsena dia 10 kilao efa 10 na 20 kilao. Nahitana fiantraikany tamin'ny fiainam-bahoaka amin'ny ankapobeny araka izany ny fandalovan'ny rivodoza enao iny.